Tsisy le savony-mbazaha. Tongava nareo, tongava maro. Misy zavatra teneniko tena tsy ampoizinareo eto an. Tena tsy ampoizinareo, tena tsy ampoizinareo ny zavatra andeha ho teneniko eto an. Tonga mille nareo dia teneniko. Elaela tsika tsy nitafatafa dia miandry anareo maromaro i Black Nadia. Miandry antsika maromaro ny tenako. Ndraso aloha. Asiako an'ity aloha eto an. Bonsoir, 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 bonsoir. Ela bonsoir moa zao. Voilà bonjour. Miandry anareo maromaro aho dia hiresaka. Elaela tsika tsy nitafatafa fa misy zavatra tantaraiko, tsy tantaraiko moa zany fa misy zavatra ho resahako anareo eto mety mahasoa anareo retraretra. Tongava daholo, tongava daholo. Fa sinon za tsy dia aritra ela eto an, fa miandry anareo fotsiny eto. Tsara be ny voloko an. Ya, ty no tena page-ko. Bon, resaka tsara amizay tsika. Mamerina ny arahaba anareo rehetra rehetra ny tenany Black Nadia. Elaela aho tsy tonga teto, zao ndray vao manao video fa mba manana fotoana kely. Dia ny tiako tenenina eto zany an, i Black Nadia dia tsy manana page hafa ankoatran'ity. Ity page anaovako video ity zany zao no tena page-ko. Be dia be reo an no misoloky an hoe hoe page-n'i Black Nadia. Non, ity anaovako video en direct ity no tena page-ko. Ity no tena page-n'i Black Nadia. Bon, tiako tenenina dia hoe tsara be aloha ny voloko e, tsara be ny volo, tsara be ny tarehy. Voloko moa efa hainareo foana hoe ao amin'ny Chic by Fabiola Black Nadia no manamboatra volo sy nanamboatra tarehy. Ao misy an'itony perika tsara be itony. Ary mbola misy maro ao raha mbola mitady nareo dia tongava. Sinon an, zay aloha mahakasika ny voloko an, sy ny tarehako an, tao amin'ny Chic by Fabiola. Merci beaucoup. Bon, hitsangana kely aho atoroko anareo ny paoziko sao mba tiako hitanareo fotsiny hoe ohatran'ny ahoana ny paoziko ato any an. Ok. Voilà. Zao ny paozin'ny Mama Denja ato. Zao ny paoziko. Ity moa zany somary tsy dia hitako ity ceinture ity fa ataoko ohatr'izao fotsiny. Zao ny paoziko ato. Za moa zany amin'izao fotoana izao dia ato amin'ny Majorelle. Kalo akisako bla, mijejijeji mihitsy bla. Hay variana. Zatra ny Majorelle aho. Amin'ny Amazon. Tsangatsangana ato Black Nadia. Bon io paoziko. Ity paoziko ity tompoko a, raha tianao a dia dispo ireto. Misy an'ireto sao dia tianao ity paoziko ity a, dispo de suite an. Lasa aloha. Za. Ensemble cargo. Sao dia tianao satria indraindray izay zavatra anaovanay dia anontanianareo foana hoe Ah tiako be le paozina ohatran'izao Black Nadia disponible ity an de contact raha mila an'ity ianao zany zaraiko foana 034 46 345 94 34 46 385 94 dispo zany ity zavatra ity voilà raha tianao satria tsara be aminah de hisy hanontany indray mantsy hoe taiza indray ity akanjonao ity en faona boutique misy an'ity akanjoko ity. Azonao? Dia alefaso ny commande-nao. Dia ilay akanjoko anankiray ilay tianareo be teo, azafady koa ny kiko compte-n'i Black Nadia azafady e. Ilay compte-n'i Black Nadia sokafo amin'ny anao. Ilay page anaovako vidéo io. Zay! Io. Tsara be. Ho anao izay mitady an'ity ensemble cargo ity dia misy ao. Tsara be izy aminà. Zaza telo tsy mampintsana bien sûr. Azafady le. Merci beaucoup. Ah, tsy haiko mampiasa an'itony foza itony. Vava ty. Black Nadia misangisangy foana. Dia ho anao a, dia zay zay aloha e, zay ny amin'iny enfant ho antsika misy an'ity lambako ity raha ohatra ka tianao. Tsika moa zany mifampizara ny famanjana sy ze maso ety any. Zay. Dia efa miresaka ihany aho. Tadidin-dry ve ity? Elaela Black Nadia tsy niresaka an'ity a. Ty. Tadidinao ty? Vetivety reto a. Ah, Zanahary. Tadidinao ve ty? Ty le crème tsara be le fampiasan'i Black Nadia. Ty mbola misy izy ty an. Efa be dia be. Jerenareo nge ny tarehiko izaho manja foana. Tanora lalandava zao vehivavy zao. Miezaka manao izay mahatsara fa ny vehivavy tsara tompoko dia tsy lany. Fa na izany na izany an, manaova manja foana fa maro ny adversaire chérie a. Azonao zany? Za aloha tsy hanaiky gisitra an, azafady. Tena tena azafady fa Black Nadia tsy hanaiky gisitra mihitsy. Dia hitanao ty? Sady mijery anahy fitaratra any aho, mola be. Ohatran'ny hoe tsapako hoe manja be zany aho. Tena merci beaucoup ki taty Fabiola. Franchement ki a. Zao kosa ve ki. Azafady an. Prix cargo danger. Alao fa alefako aminareo eto ny anaran'ilay page sy ny contact dia ao nareo manontany prix neny a. Za tsy mahay prix fa ny haiko fotsiny dia mba misara izay mba mahasoa sy izay mamonjy eto. Azonareo? Za koa zany zao mitsangatsangana aty amin'ny fiainana luxe azon-dry dia manao manjamanja. Sangisangy Black Nadia. Ity ilay crème mahamanja ny Black Nadia foana anontanianareo an. Matetika manao pub an'ity foana. Tsy mitsahatra no mizara an'ity satria tsara ity zavatra ity. Tena hoe tsara ity zavatra ity sady mbola ihany an. 30 000 ariary ity an, savon gratuit an. 30 000 ariary an. Dia ity an, 50 000 ariary ny gamme fa hafa ny savoniny ity. Adinoko akia ny savoniny ity an. Savony ngeda be zay ny savoniny an. Dia afaka miandrondry vatan-dry an. Dia lasa fotsy be vatan-dry sady lasa manja ndry. Azafady amin-dry aloha. Sady mitady vola ihany maman blindeko zay raha andry zareo manao pub dia mahazo vola. Tsy miafisy marina. Tsy miafisy hoa. Contact azahoanareo an'itony zavatra itony zany an, 034 46. Ah oui, ya, ie, ie, zay zany an fa tsy hijanona ela be eto i Black.